Famille no ampian'ny Humanité First izay avy any Allemagne. Ary izany dia tsy misy fanavahana hoe musulmane na tsy musulmane na inona ny fiaviany, mahazo ny rehetra. Ary ireo manodidina anay rehetra izany efa nahazo. Ary ireo ray aman-dreny mpianatra koa dia nahazo koa. Ary ity dia fanombohana ny taona ka voatery nanao cadeau kely izahay. Ka dia mankasitraka. Inona izany ny antony nanaovanareo an'izao hetsika izao? Ny antony ny fikambanana dia satria ny filamatra dia hoe fitiavana ny rehetra tsy fankahalana n'iza na iza. Satria za mahita zahay mahita koa fa misy olona sahirana dia aleo mba manao ohatran'io. Avy eo isika vao mbola ao anatin'ny volana janoary ka mbola ao anatin'ny firavoravoana. Miara-mifaly izany isika. Inona ilay zavatra nomena an'ireto olona ireto? Fanomezana izany, inona ilay izy no tsy tohina? Misy spaghetti, zao koa misy vary, misy siramamy, macaroni koa anaty ao jiaby. Inona ny tanjonareo izany manoloana an'izao hevitra izao fanomezana izao ny tanjona? Ny tanjona olombelona mitovy aminay dia izay mahita hoe aleo mba hanampy koa, izay mba mahazo sakafo aleo koa reo mba omenay koa. Noho ny Zanahary ambony ao no mahatonga izay manao fanampiana. Efa nanao izay izay nareo teny Tongarivo an, mitohy amin'izay ve ity hetsika androany ity? Ka io mitohy ihany satria izay izany manana eritreritra hoe hanampy ny olona rehetra ka tsy voatery ho Tongarivo ihany nefa. Miresaka fanampiana ianao, fanolorana sakafo fotsiny ve sa misy ihany koa ny tantsoroka na fanohanana izay ataon'ny association? Io koa ao anatin'ny resaka hoe fanampiana Ara-bola io, misy olona sahirana, fa rehefa sahirana ohatran'io izy zany manantona ny lehibe ato izy dia lehibe mahita le fomba zay hanampiana azy. Fa ny fanampiana dia tsy misy hoe voatery sakafo, voatery vola fa arakaraka an'ilay fahatongavan'ilay olona hoe mitady fanampiana. Azo fantarina ve ny fandaharam-potoana manaraka aorianan'izao hetsika izao sa Maninona? Fandaharam-potoana. Manaraka indray amin'izao fanampiana izao. Ka ny androany zany resaka hoe fizarana koa ny androany. Ny anarana Abdourahmane. Abdourahmane.